Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'ny Tompo. Enoy fotsiny ny resaka adaladala izay ataon'ny olona momba anao. Izay indray ry havana no lohatenin'ity vidéo manaraka ity. Ny Baiboly ry havana dia mampianatra zavatra maro be amintsika mihitsy raha tena haintsika ny mitrandraka azy. Ary ny tantaram-piainan'i Jesosy Kristy na dia fohy ihany aza ny voasoratra anatin'ny soratra masina dia tena tsy mety lany mihitsy ny lesona azo tsoahana avy amin'izany. Ohatra fotsiny ny Luka 7:7-20 dia misy tantara efa haintsika tsara fa nanontany mpianatra Jesosy indray mandeha manao hoe ataon'ny olona ho iza moa ao. Izany hoe raha adika ny fomba azahoantsika azy dia hoe inona ny resaka ataon'ny olona any ambadibadika any momba ahy, ahoana ny filazan'ny olona mahakasika aty, ahoana ny fahitany zareo ahy. Dia namaly moa mpianatra manao hoe ny sasany miteny hoe ianao ny Jaona, ny sasany indray miteny hoe ianao ny Elia, sasany miteny hoe ny ray amin'ireo mpaminany efa maty no nitsangana sy ny ohatran'izany. Dia rehefa tena jerevanao ireo valiteny rehetra ireo dia valiteny diso daholo. Ary tsy vitany hoe diso fotsiny fa tena hoe adaladala mihitsy satria olona efa maty daholo ireo olona tany saina teo ireo. Izany hoe tena heverin'ny olona ho tahaka ny matotoa mihitsy izany Jesosy Kristy raha izay no azo ilazana azy. Ary izay no mahatonga ny hoe resaka adaladala daholo ny betsaka izay nataon'ny olona momba azy tany ambadika tany. Satria i Petera eo aorianao no nanome ny valin'ny marina, toy izy manao hoe ianao no Kristin'Andriamanitra. Izay zany ny tena valin'ny marina fa ilay zavatra rehetra nitenen'ny olona tany ambadika tany dia resaka adaladala daholo ny ankabetsahany. Ary izao ry havana ny tsara ho fantatsika tena misy toetra mahafinaritra tokony alaintsika tahaka amin'ny Jesosy Kristy. Manoloana izany rehetrarehetra izany dia tena noenony fotsiny, tsy nasiany tohany akory ilay resaka izay nataon'ny olona. Tsy niezaka akory izy nanamary tena, na niaro tena, na nanome tsiny ireo olona izay nanao an'izany resaka adaladala izany fa dia noenony fotsiny ilay izy. Ary tena izay toe-pon'ny Tompo, izay fomba fiainana izay mihitsy no mila ianarantsika kristianina rehetra. Ny olona any ambadimbadika any rehefa mahita ny zavatra izay ataonao, mahita ny fihetsika izay ataonao, mety tsy tena azony akory ny zavatra izay ataonao, fa tonga izy dia mandika vilana avy hatrany, manao interprétation, manao commentaire isan-karazany, mametraka etikety avy hatrany momba anao ary matetika dia resaka adaladala, ny zavatra ratsy no tenen'ny olona any ambadika any momba anao. Dia mety ho tonga any am-pototsofinao mihitsy ilay izy, ka amin'izay fotoana izay enoy fotsiny. Aza asiana resaka, aza asiana tohany akory fa enoy fotsiny tahaka izay ity nataon'i Jesosy Kristy Tompo ity. Ny olona manko dia izao isika dia olona marary teny mandrakariva, olona susceptible, ary tsy mahazaka mihitsy ny hoe vavan'olona io. Amintsika malagasy tena hoe zava-doza mihitsy ty hoe vavan'olona ity. Fa amin'ny soratra masina rehefa jerevantsika izany ty tantaran'i Jesosy Kristy Tompo ity dia ohatrany hoe tsy nasiany dikany akory ilay vavan'olona sy ilay resabe tany ambadika tany. Amintsika malagasy raha ianao no ohatra misy manendrikendrika hoe mpamosavy, tena resaka tsy mety vita izany. Miraikitra hatramin'ny hoe mivanao ampamoaka, fasafasy, mifanatry tava, lasa ady be tsy mety vita mihitsy ilay izy. Fa anio dia mampianatra antsika ny Tompo. Enoy fotsiny izay resaka adaladala samihafa ataon'ny olona momba anao. Ny olona ne tena tsy azonao ferana, tsy azonao ferana mihitsy izy tsy hiteny ny momba anao. Anao interprétation ny fihetsika izay ataonao. Ary mety tsy ho azony akory ny zavatra izay ataonao fa dia niteneniko teo hoe mandray atendrony avy hatrany fotsiny izy. Fa rehefa hitanao azonao antoka fa tsy marina ny zavatra izay niteneniny ny momba anao dia enoy fotsiny. Eto izany tika dia tena mila mianatra mihitsy ilay hoe ampidiro amin'ny sofina vy dia voay amin'ny sofina vanana. Aza latsaka ny anatin'ny fonao akory fa manjary lasa tehirizinao, lasa eloka tehirizinao anatin'ny fonao any ilay izy. Marary tenitsika dia indray tena marary mihitsy hoe zany fosainy, zany ataony an'izao, za tsy zakako mihitsy zavatra tsy ataoko ny tenenina amiko, za ohatran'izao. Misy ilay fomba fiteny manao hoe ce qui s'excuse s'accuse. Arakaraka ny ezahanao hanamarinanao ny tenanao lasa vao mainka ianao ohatra ny manameloka ny tenanao indray. Ary ny olona koa rehefa izay no tiany andraisana anao na hiezaka tahaka ninonao azy anao hanamarina ny tenanao rehefa izay ny azy dia izay foana ihany. Ka ny tiako tenenina amintsika dia izao enoy fotsiny. Tadidio tsara ravana fa tsy voatery izay tsy maintsy tenen'ny olona momba anao akory dia izay ianao. Tsy voatery izay tsy maintsy tenen'ny olona momba anao akory dia hoe izay ianao. Raha misy olona miteny manao hoe tsy mahalala fomba ianao, dia tsy voatery ho tsy mahalala fomba ianao fa mety izy nandray vilana ilay fihetsika izay nataonao dia lazainy fa tsy mahalala fomba ianao. Na tonga dia misy olona miteny koa manao hoe izao ianao, tsy mahafantatra ny tena izy ary tsy mahafantatra ny tena hoe tantaranao sy ny momba anao dia tonga dia mandray atendrony ny zavatra samihafa izay ataonao. Manoloana ireny tranga samihafa ireny dia enoy fotsiny. Ary za tena te-hiteny amintsika fa na dia ny olona akaiky anao aza mety tsy ahafantatra ny fihetsika izay ataonao fa tonga izy dia andika vilana dia anome tsiny anao avy hatrany fotsiny manoloana ilay zava-nisy.
dia amin'izay fotoan'izay rehefa hitanao fa resaka adaladalany azy fa tsy marina akory dia amin'izay fotoan'izay mangina fotsiny enoy fotsiny dia avelao aza siana resaka akory. Ary rehefa jerevanao ny Jesosy Kristy rehefa nitorotena izy tateoriana dia tsy nanao torotena hoe manomboka zao zany dia fa tsy maintsy nanazava ny sain'ny vahoaka nataoko raharaha dia tena ilaza mihitsy manao hoe voalohany ry havana za tsy Jaona aloha faharoa za koa tsy Eli fahatelo za tsy izay mihitsy nataony fa nitohizany foana ny asany. Raha tianao no hatateraka izay asa tian'Andriamanitra atao aminao aza mihaino vavan'olona aza miraharaha izay zavatra adaladala ataon'ny olona momba anao any ambadika any fa enoy fotsiny ireny aza latsaka anatin'ny fonao fa manjary manimba ny toe-ponao manimba ny lalak'izoranao fa rehefa reraka izy hipetraka foana ihany. Dia mirary soa antsika rehetra ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen.